Mahakasika kosa ny sosialim-bahoaka dia iaran'ny tsy fahampisakafo ireo mponina avy ao amin'ny foko Zafisoro izay mandrafitra ny kômina iraika ambin'ny folo amin'ireo roa amby roapolo amin'ny faritra atsimo atsinanana. Mbola fiatraika ny fandalovan'ny rivo-doza sy ny trondra-drano tamin'ny fiandohan'ny taona izay nitarika amin'ny fahasimban'ny vokatra izao tsy fahampin-tsakafo any an-toerana izao araka ny tatitra izay voaray any an-toerana. Dia ho jerentsika ary ny fanadidiana nentin'ny ravaka Randrimanalina eo amin'ny sarin'ny Mamy Rasamoely. Voakasiky ny tsy fampitsakafo avokoa ireo foko Zafisoro mandrafitra ireo kômina iraika ambin'ny folo amin'ireo kômina roa amby roapolo ao anatin'ny distrika amin'ny farafangana ao amin'ny faritra atsimo atsinanana. Izy ireo izay mpamboly avokoa ary mamatsy ny 50% ny vokatra ao amin'ny renivohitry ny faritra ao farafangana. Manoloana izany dia misy ny antso mety efa fitondram-panjakana nataon'ny fikambana niteraka Zafisoro na ny fiza. Ny foko Zafisoro moa dia iray amin'ireo foko izay hitantsika ao amin'ny faritra atsimo atsinanana. Eo amin'ny iraika ambin'ny folo kômina eo amin'ny kômina roa amby roapolo ao amin'ny distrika ny farafangana no misy ny foko Zafisoro. Ny fitarainana entina izany ary ampanenoana ny lakolosy dia ny tsy fampiasakafo misy ankehitriny. Tsy ampy ny sakafo satria araka ny efa fantatsiaka nandalo ny rivo-doza farany teo. Kepoka rano ny vary, izany hoe dobo rano ny vary rehetrarehetra, ny volo rehetrarehetra. Dia rehefa tratran'iny ny volo izany a dia mitady ambolo ireo olona ireo a nefa tsy manana ambioka tsony. Dia fanampin'izay moa mbola misy valana retina ny volo ihany. Izany hoe misy biby a mihinana ny volo ka tsy atsahoan'ilay volo a mahatso aina mihitsy. Tamin'ny fanampiana izay nataon'ny fanjakana sy ny BNGRC teo dia azo lazaina fa ny tany ambanivohitra any amin'ny kômuny rurale maromaro dia tsy nahazo ninoninona koa ary izay tsy fahampiana izay a no niteraka sy fahasalamana teo amin'ny daholo be fa indrindra ny ankizy. Mikasa anao fivorian-dehibe ny 30 Mei izao eny Amboanjobe moa ny mpikambana eo anivon'ny fikambanana fiza ary anapaka izay fanampiana tanterahan'izy ireo any an-toerana. Raha ny fanazavana dia ny masomboly ny vary ary entana samihafa ilaina fiainana andavanandro no tena ilay mponina any an-toerana.